Ravinanto. Sanganasan'i Belisa Ravonjison. Nandrenesanareo an'i Joeline, Solofo José, Marthe, Clotilde, Louis Bernard, Vahandanitra, Belisa, Baoly, Elise ary Dada. Ô Mija ô! Aiza re ianao anako ô? Aty an-davarangana aty ary Neny a! Ahoana izay? Ka tonga ao anie i Betsy e! Miaraka amin'ny anabaviny telo mirahavavy sy zazalahy kely iray tokony ho moto-ny io angamba? Hay ve? Andray! Ary nahoana ary no tsy tazako? Fa taiza ny lalany? Hum! Ah! Fa inona loatra ary ireny dia nahavariana ahy ny tsy nahatazana ry zareo? Hum! Afa-baraka ry Neny marina a! Eish! Ianao koa anaka efa be fanahiana ery ka varivariny lavitra ianao ka tsy mahita ny ambany maso. Fa hono hoa e! Fa angaha tsy fantatrao akory fa ho avy aty ry zareo? Fantatro mihitsy ry Neny a! Ndry! Efa nanafatra mihitsy Benja saingy Hum! Tsy niteniteny taminareo sy Dada aloha fa. Fa ahoana? Efa leon'ireo fotoana roa nomen'i Benja hatongavan'izy sy Rainy nefa inona koa no teo e. Dia naleoko aloha tsy niteniteny intsony fa sao dia tsy ho tonga eo indray ry zareo ka tsy laitrako ny bedibedinareo sy Dada mahavaky fo ato an-trano ato. Indriko koa ry Mija dia mba lalina-erika. Soandriko sy ny hoavindriko anie no mahatonga anay miteny toy ireny e! Fa aza dia mora mararirary teny toy izany anako. Ah! Asa re ry Neny ô! Indraindray mantsy dia efa mampangitsikitsy ny sofiny ery ny teninareo ko. Andao re anaka fa aza ilaozanao mandranirano teny eo fa mbà mahay mitsakotsako sy mandinika e! Ah, andeha ary aloha dia efa makao ry Neny fa ho avy aho a! Eny ary e! Izany hoe ndeha hampanomana ranom-boafotsy sy mofo an'i Joely aloha vetivety. Ah, faly sahirana aho dia efa tonga ihany Benja sy ny anabaviny hifampidinika ny amin'ny raharahanay. Nefa toa tena sahirana indray aho fa ny rain'i Benja toa tsy tia ahy araka ny nolazain'i Benja tamiko. Indrisy. Ah. Manao ahoana daholo nareo tompoko? Manao ahoana mihitsy? Tompoko. Zao. Ah, ianao moa mbola variana tany ambony tany ry Mija fa efa nanomboka ihany ny dinidininkay teto. Ialanay tsiny betsaka indrindra aminao aloha hatramin'ny fotoana roa nifandiso ireny e. Ary tsy omen-tsiny koa ianao raha toa tsy niteniteny na dia tsy niraika firy ny amin'ireny ity fotoana androany ity noho ireo fotoana teo aloha tsy tanteraka. Tsy maninona anefa izany fa mety hahatsara zavatra ihany. Koa ny amin'ny hanatanterahana ny raharahanareo moa no anton'izao fahatongavana izao. Miala tsiny indrindra aho fa mbola sendra nisy nahavariana ahy tao ambony tao tompoko fa dia misaotra anareo ho tahin'Andriamanitra tompoko. Fa ahoana hoa? Ary mba aiza i Dada no toa tsy mba tafaraka taminareo? Ah, tsy misy tokony hisaoranao izany ry Mija. Ianao aza no isaoranay betsaka fa efa nahazaka sahady izay fotoana diso ka tsy nanosobotanana anay. Ary ny dinidinika ataontsika moa angamba somary mba atao haingakaingana ihany fa somary mbola maimaika ihany mantsy izay fa mbola hamonjy fandevenana rehefa avy aty. Izany mihitsy ry Mija. Satria maty mantsy ny anabavin'ny vadin'i Bakoly zandriko e. Ary dia mazava amin'izany ny antony tsy nahatongavan'i Dada niaraka aminay. Ary dia mbola mamerina ny fanalan-tsiny azy izahay. Satria mba mety hahalasa lavitra ny eritreritrareo ihany raha toa ka mbola tsy tonga ihany izahay androany. Adray! Hay ve izany ny fahadonana sy fahasahiranana nahazo anareo? Dia mamangy amin'ny fahoriana anaka fa hafa nikambanana izany. Miala tsiny fa toa nijery fotsiny izato izay fa efa eto moa izao vao nahare izany anakako. Dia misaotra indrindra tompoko. Aha, ny maty moa tompoko atao ahoana intsony fa dia hiroso amin'ny fanohizana ny dinidinika angamba isika. Fa voalohany indrindra angaha efa somary mba naka toky tamin'i Benja ihany aho fa mba tsy dia ho kabary betsaka na ho adihevitra betsaka no ataontsika. Satria tsy dia mba mahay miteny firy mantsy aho e. Sady. Angaha koa moa tsy dia mba anarany fotsiny koa ny hoe zokiny fa dia tsy mba mahay miteny e. Indrindra moa fa mikasika ny raharaha toy itony. Saingy adidy moa tompoko ka dia tsy maintsy mijoro ny tena. Indrindra fa ny maha zokiny ahy amina efatra mianadahy tonga eto. Koa dia miala tsiny indrindra re tompoko. Edrey izato ianao re anako. Tsy miankina amin'ny fahaizana mandady iny anie izy ity e. Ah, ilaina ihany aloha izany kanefa ny takanareo aloha efa nisy ny antony tsy nahatongavan'ny rainareo. Noho izany dia tsy voatery ho tsy maintsy ilana fahaiza-miteny akory izao fihaonana izao fa ny fahatsoranareo sy ny fitiavanareo dia efa ampy ho manda anaka. Koa dia tohizo anaka ny teninao fa mino anao izay. Eny tompoko. Ka izy ity moa izao ry Sitely mianaka dia tena ady vomanga ny kirijavola ka dia ny voamasony mihitsy no avy hatrany dia ho potsiriko araka ny afaka tapaka tany an-trano. Koa araka izany moa dia atao amin'ny asabotsy maraina izao ny fisoratana. Ary ny tolakandron'io ihany dia atao ihany koa ny fanateram-bodiondry. Eo amin'ny 3 ora eo ho eo. Ary ny mariazy kosa indray dia heverina ho tanterahana amin'ny iray volan'ny asabotsy nisoratana. Koa dia izany sy izany re no izy tompoko ô. Fa raha misy moa tsy azoazonareo ny amin'izay voalaza dia mahazo miteny ianareo tompoko. Ny amin'ny dinika samihafa moa dia mbola misy hitantsika miandalana eo ihany e. Misaotra anareo anaka. Indrindra ianao zoky tompon'adidy Ramatoa Ranoro fa averiko sy hamafisiko aminareo indray fa tsy ny fahaizana miteny sy mandahatra no inona fa ny fahaizan'ny roa tonta mifandinika sy mifanaraka amin'izay atao rehetra no tena zavatra. Fa ny amin'ity raharaha ity aloha dia tsy nampoizinay ho haingana dia haingana be tahaka izany raha araka ireo fotoana nifandiso teo aloha no dinihana. Hay efa tena nampoizinareo sy efa foto-draharaha mihitsy ny hanatanterahan'ity raharaha ity amin'ny hatramin'ny farany koa asa izay hevitr'izy mianaka aloha fa raha izaho dia kofehy manara-panjaitra eo amin'ny tongotra efa mby an-dakana sy ny tontondro efa voavokona tahaka izao. Tsy sanatria nefa dia hoe izay ihany dia any, tsia a! Sanatria tsy zaza tsy mitrano akory mija na koa hoe sanatriavina efa vonona ireto ka dia ho ekena be fahatany. Fa efa ho dimy volana mahery izao no nifaneraseran'Andriamatoa Benja sy Mija ka rariny raha fainganina ny raharaha fa na dia ny mason'ny manodidina fotsiny ihany aza dia efa mahadikidiky be ny any. Maha tsy te hivoaka ny trano mihitsy e. Ny havana moa etsy an-daniny mitakoritsika be ny any koa dia ndreo eo nareo mianaka, valio araka izay masaky ny fonareo izany tenin'olona izany. Izany hoe ny hanao volo manoro randrana aloha anaka dia tsy misy eo. Fa dia misaotra anareo eram-po eran-tsaina indray aho fa dia tohizo angaha ny resaka. Za kosa ahoana ny hevitry ndry Koromija a? Matoa moa tonga eto ry zareo ry dada sy neny dia efa samy vonona izany. Ary izay sy Benja na iza handà na iza hifidifidoha dia efa vonona koa izahay. Angamba tenin-jaza ihany ny ahy nefa vokatry ny foko sady arak'izay efa nifanekenay ka dia aborako io raha mandre tompoko. Koa raha izany ry izy mianakavy dia tsy ho ela tokoa ny fividianana ny akanjo sy izay rehetra ilaina momba an'i Mija fa dia amin'ny alatsinainy izao amin'ny 10 aho no fotoana eo ambanin'ny famantaranandro maty eo amin'ny tranom-pokonolona Analakely. Ary dia araraotika ihany koa moa tompoko fa io zaza eo ampofoan'i Mija io dia ho atao hasoavana amin'ny asabotsy izao ka dia mba manasa an'i Mija izahay mba ho tonga any aminay amin'io asabotsy io ka rehefa avy misakafo atoandro aho dia mody sa aterin'i Benja e? Ay, dia mahavita soamatsara tompoko ary dia mba tsy ho azo tsampona anie ny zaza. Misaotra tompoko. Ny amin'i Mija angaha dia mba iangaviana mba tsy ho hariva loatra zay vao aterina fa sahirana ramatoa reniny fa tsy eto avokoa manko ny ankizy rehetra e. Eny re. Fa ity re ry izy mianakavy no mba ohatran'ny mampanahy ahy sy manitikitika kely ny eritreritro lalina dia lalina. Ny momba an'inona moa izay tompoko? Manontany tena eto izao ary mametraka fanontaniana aminareo ihany koa hoe moa ve mba efa nijery andro ianareo ireto sa dia efa miaina amin'ny andro moderina ka dia izay mampalalaka no nanapahana azy ity aloha? Ny ny amin'io ry dada dia tsy misy ahiantsika fa ny fifankatiavanay sy Mija ihany ny manda sy kofehy volamena afaka hanamafy azy fa tsy izay andro tetezina tsy akory e! Mahazo mandry ivon'ny vato ianao ry dada. Ianao akory ne ny tsy adinoko akory sa sa ahoana ry Mija? Ny fo mifankatia sy ny saina mahay mifanaraka ihany no manan-kery sy tena fototra azo antoka ry Benja a! Izany anie no tena mahavoa anareo ankehitriny anaka e! Herintaona dia misaraka ny sasany. Ao indray izany efa 30 taona nivadiana mbola tsy manana tongotra akoho iray akory. Tsy inona anefa izany fa dia vokatr'io tsy fanajanareo ny maha Malagasy antsika io ihany. Ary raha toa ka tena marina fa tsy nijery andro mihitsy nareo dia aa avelao aho aloha mba hieritreritra fa sao dia mampidi-doza ny zanako nareo ka. Noho izany dia ahato kely aloha daholo mihitsy ianao ny dinika rehetra fa. Ary toa gina tampoka ireto isika. Kanefa tsy maninona fa azahoam-pisainana lalina ny fahanginana e. Koa dia mangata-dalana aminareo izahay ry izy telo mianaka aloha fa miandry ny valin-teny avy aminareo indray izany e. Kanefa na izany aza tompoko, aoka tsy dia ho ela loatra e, ary aoka tsy ho avy aminareo no tsy hahatanterahan'ity raharaha ity fa satria izay izao efa an-dalam-pahavononana tokoa ka dia asakasakareo e. Ah, tsy ho ela fa aza manahy nareo e, na ianareo roa kely izany na ianareo telo mirahavavy. Mba mila fisainana kely fotsiny aho fa dia hanao inona moa e? Ndao ary fa dia Eny aho fa dia veloma daholo ary e. Eny ary. Izaho mbola hijanona fa manam-piaina e. Haka hitory ry reto a! Araraotintsika amin'iny nangataka andro iny ny tetika fa manadala loatra ka! I Dada efa tsy mazoto rahateo sa ahoana? Tsy tonga dia nararaotin-dRanoro teo moa fa lozan'ny se nanginahina fotsiny koa. Ka samy gina daholo ange ranona isika fa angaha izaho irery ihany e! Ary ity hevitra ao an-taingina koa no dia lozako. Aiza ka dia ho ravana eo, dia ahoana? Benja anie no manahirana tamin'iny e! Angamba nataony. Nalahelo ve ianao tamin'iny nanemorako kely ny fotoana iny mba hisaintsainako kely aloha? Tsy hita moa fa ray aman-dreny ny tena ka dia mora modimody e. Tsy handrava akory sanatria anie, tadidio izany anaka. Za aza no efa tsindrin-taona ery koa. Izany hoe tsy malahelo aho akory ry dada fa manahy fotsiny sao manimba zavatra izany fanemoranao azy tampoka loatra izany. Manimba zavatra ahoana anaka? Tsy azoko ny tianao lazaina. Sao mampalahelo an'i Mija e! Izay no tena mampanahy ahy. Sady mety hanimba ny fahasalamany no mety hahabe fanahiana sy tebiteby azy izany. Hay ve aa! Ah, tena mahafa-po ahy tokoa raha iny zanako iny fa zaza tony saina sy fo ary mahay mampionon-tena tokoa. Tena zazavavy mahafatra-po amin'ny lafiny maro mihitsy e! Tsy hoe fitia te handoko ahy zany sanatria fa angamba mba efa tsinjotsinjon'i se ihany sa sao misy tsikarikaritrao kosa aloha tany ka tokony ahitsy dieny zao e! Ny amin'ny toetrany mihitsy ve? Aa. Hum. Tovovavy langi-toetra izy ary tena manam-panahy sy saina matotra tokoa. Ary efa fotoana maharitra no nahatsapako izany. Fa Zao e, mba mangata-dalana aloha ry dada mba ho aminy vetivety eo aloha. Hay, aa, ndeha anaka, ndeha. Za koa nga tsy ho atsy atsimo-trano atsy aloha mba hijery kely ireo saladina eo fa toa hoe nitsambikina an'i Niko avy eo am-baravarankely hono koa. Mija, Mija, Audrey Mija. Hay ve Benja e? Ah, miala tsiny fa manelingelina anao aho. Ah, tsia, mandrosoa ianao ry Benja ô. Tsy manelingelina velively mihitsy ianao fa mandrosoa ary mipetrapetraha ato izy. Misaotra ry Mija. Dray! Mahafinaritra ery izany tokantrano mihitsy izany an! Tena tokantranona tovovavy tokoa. Eii, tokantranoko aiza koa e! Ty Benja ty koa mba be filaza ery e! Misy inona koa izao ato ka? Efitrano mantsy fa diso aho. Fa izao ary Mija. Aza manahy anao fa tsy maintsy tanteraka ny raharahantsika ravako. Tsoriko aminao mantsy fa tsy dia mazoto loatra amin'ny hanambadiako anao Dada. Araraotiko ihany izao fotoana izao hampahalalako anao an'izany fa hiaraka handevina moa isika ka sao taitaitra ianao any am-pandevenana any an. Kanefa na tsy manaiky aza Dada dia tsy mahasakana ny fanatanterahana ny raharahantsika izany satria olon-dehibe nifanaiky isika. Sady isika ihany koa no antony e. Eny e, ekeko izany ry Benja. Fa izaho sy ianao no tena anton'ny fahatanterahan'ny fanambadiantsika na ny tsy fahatanterahany. Kanefa na izany aza dia mba mampalahelo ahy ihany raha dia ilay iray izay nahitanao masoandro no tsy mazoto na ny marimarina kokoa angaha tsy tia ahy e. Dia mba aiza izany ny tany alehako ry Benja? Ny anabavinao anefa toa tsy mahazoazo ahy koa. Tsapako sy fantatro mihitsy izany na dia afeninao mafy amiko aza e. Eh, dia izaho eto ry Mijo ô. Ary izaho anie no rahanao any aminay sy nahatonga anao ho fianakaviambenay fa aza mandefa eritreritra lavitra ianao e. Izao an, mba manaraka olona ihany koa anie ireny anabaviko ireny e. Ka izay ataonay aminao tsy ataon'ny olona azy e. Izany ny fiainana. Ary izany no mahatonga azy ireny hiala bontana amin'ny hafa toa anao fa tsy tsy afa-manoatra any aminy. Misaotra anao aloha ry Benja amin'ny fanomezan-tokinao. Saingy manahy ihany andro manara-baha-maina ka harivariva tanin'olona tsy fidiny. Ho fohy andro iainana na ho antitra tsy fidiny e. Asa anefa. Hum, vonjeo ny fotoana amin'ny alatsinainy hividianana ny kojakoja rehetra ary aza miafiafy fa lehilahy mikarama tahaka ny lehilahy rehetra anie Benjanao ary. Ary Mijanao angaha tsy mikarama? Zao ry Mija a, aza be sento. Mino ny fahendrenao aho fa afaka fotoana fohy dia hanenina amin'ny heviny Dada. Ary reseo naminy any am-pandevenana ianao anio hariva a! Indrindra ilay amin'ny sabotsy any an-trano amin'ny hasoavan-janak'i Ranoro zokinay dia aza be resaka amin'i Dada. Aza mamaly firy izay teniny fa henoy fotsiny. Hum, mafy amiko mihitsy izany ry Benja. Izaho tia ny miresaka sy mifampiresaka ity izany dia ahoana? Tsy dia hoe be resaka aho aloha e, fantatrao tsara angamba izany. Fa tsy tiako sy tsy zakako izany hoe mivahiny na hivanin'ny olona kanefa ho vitsy teny na tsy hamaly resaka mihitsy. Hum, tena tsy zakan'ny foko izany ry Benja. Kanefa moa dia ho arahako tsara ny teninao mba hahatsara zavatra. Tsy ny hahatanteraka ny raharahantsika fa ny tsy hanohitohina ny fon'i Dada. Ndry, nahoana ary no tsy iarovanao ny hahatanterahan'ny raharahantsika fa noho i Dada ihany? Miakara amin'izay ny sakafo tompoko! Ndrô! I Benja sy Mija anie reto fa tsy vahiny e! Fa angaha ry Mija rehefa ny ao an-trano dia tsy mba atao tompoko tompoko a! Aza adalaina eo ny ankizy fa ny fahaiza-manaja sy ny mifanaja anie no antoky ny fiaraha-monina vaovao koa e! Na ny samy lehibe izany na ny samy ankizy ary izy ireo miaraka ireo. Fa angaha izany ry Benja a! Mba manao vazivazy amin'ny hata fotsiny anie aho e! Ny fotoana rehetra efa vita dia aoka tsy hanaraka ny fanemorana nolazain-drainao ianao ry Mija fa roso hatrany isika satria tsy misy fotoana hivezivezena na ho lanilaniana foana intsony anie na izaho na ianao izao e! Efa akaiky fanadinana ny ankizy ka ny tena mpampianatra tompon'andraikitra aloha no mahatsiaro tena voalohany ho antoky ny fahafahan'ireo mpianatra ireo, ny sisa ny mpianatra ka afaka moa izy vita ny adidy tsy afaka izy akory atao fa efa samy niezaka ny roa tonta. Sa ahoana tokoa ny hevitrao fa toa ohatran'ny tsetsenako mialoha ianao izany e? Ny hevitro? Dia araka ny efa nifaneketsika ihany ry Benja a! Vonona ary tsy mihemotra fa aza be fanahiana ianao e! Oay! Ery dada ry Mija, andao iny isika sao lazain'i Mery azy eto indray ianao ka. Andao tokoa ary e! Manao ahoana dada? Ah! Hay Ravinanto a! Tsara fa ianao no manao ahoana? Angaha mba tonga aty koa za toy? Sheikh Benja tena olona adala mihitsy. Zanak'olona tsy vita n'inon'inona ka entina aty amin'ny volo vahoaka sady ity. Tsy mba menatr'olona. Maika ery izato izy kanefa rehefa atsy ho atsy eny tsy ho arakarak'izao akory e. Aa, veloma ianao Ravinanto, ho ery amin'ny zanako ery aho. Veloma tompoko ô. Mija, ny fahalalam-pomba tsy maintsy atao fa aza manahy tamin'izay fihetsik'i Dada teo ianao e. Mbola hiova izy. Ay. Ah. Izaho moa mba haninona eo e. Saingy manahy mafy aho amin'izay mety hiseho rahampitso eo aminay mianaka. Dia ny rahampitso tsy fantatra. Ah. Ho avy eo amin'izao Ravinanto Ndrabaina mba hanidrikina ery ny rainy. Tsy nanandro hono tsika hono dia hemotra daholo aloha izay efa noheverina rehetra. Ko raha foanana any misy antony inona akia? I Benja tsy azo laizina fa i Mija mija ihany. Vololona anefa sady tava ny volony. Samy mampianatra izy amin'izay an! Inona koa ty Mija? Toa fanam-potsiny. Jereo ry izy, toa tsy mahay miainga akory. Jereo anefa vololona, mihaja ery. Zany izy raha vao tazanina. Eii, nareo koa nge ranona diso fitsara e. Tsara ihany Mija ka! Saingy izy tsotsotra fihetsika angaha dia lazaina fa ratsy, lazaina fa tahaka an'izao nefa bikàna koa anie izy e! Aa, tiako kosa Mija ka! Ny didy akanjony angaha tsy mba voamarikareo? Mahafinaritra ery mijery azy, ny vololona, ny lokomena, ny fotsy, ny fitetaka fa tsy dia tsy dia manao ahoana loatra, tsy atao imasony, dia rentirenty mahatsiravina ahy ery. Dia ho any amin'ny raim-paty izany hono ny dadany mihitsy akia. Sa ahoana? Asany! Zay dia akanjo fotsiny no mahataitra an-dRiko. Jereo tsara ange rehefa tonga eo raha tsy bozy mpiasanareo aza metimety kokoa e. Io vava sy boky io tory e. I dada moa tena tsy tia an'ilay mija iny koa e. Tena dada aza akia. Izy izao no tonga aloha vololona sa i Mija? Ho hita eo. Misy aza ny fampitahana io an. Aleo hifanandrina eo e. Ampilaharo vololona sy Benja rehefa hisakafo ary i Mija ataovy eo akaikin'i Dada dia ho hitanareo tsara. Tony koa mpandresavy a! Marina tokoa anie. Hay ve e! Hum. Aoka fa fantatro tsara amin'izay. Tena tsy nandiso ahy mihitsy ny eritreritro. Loza izany! Soa aloha fa henoko hahazoako mitandrina na dia ny teny aloaky ny vavako aza e! Indrindra fa ny fihetsiko. Ah! Benja! Manahoana mihitsy? Manao ny Benja? Mhm. Mahafatifaty ery ny malalako izany androany. Hono hoa, angaha fa ela mihitsy no teo? Toa variana me fotsiny izato ry zareo ato izato. Aha, aoka aloha vohako avy hatrany ny varavarana ka. Zay vololona fa saro-pisaina. Eh, indro mihitsy hamangy an'i Dany kely. Tena nilaozanareo ny mety eo fotsiny ny zanak'olona marina a. Marina raha tsy efa niherikerika irery tao izy raha tsy tonga teo a. Oadray! Efa ela angaha ry Mija no tao? Sa tsy nandondona kosa fa nihaino resaka tao foana? Tsia tompoko. Vao haingana mihitsy aho no teo fa mba manao laza masaka koa ange Benja e. Fa angaha niresaka ahy ianareo no... Eny hoa ka manaona daholo aloha isika rehetra e. Arahabaina i Dany kely fa vita soamatsara. Aza ela fery. Ndry! Ary tena tsipiny daholo ry tony ny kilalao e. Izay ho inona re no lazain'ity zaza ity e? Avia ary lalao isika sy Dany e. Dia iny koa ny mofo maminao an! Ary toa milalao be ry lahy zany re tsy ry Dany a? Ah! Manahoana mihitsy? Salama tsara fa misaotra tompoko. Milalao tokoa izahay ka. Angaha tsy nitomaniana ery aho teo e? Sady natsipiny daholo ny kilalao teny an-tanany. Dany a! Totoa tsara fanahy moa io an! Totoa ihany tiako. Tena gaga be mihitsy ary Mija fa mitomany tsy mijanona foana anie izy io hatry naraina izay e! Saiky hilaneky mihitsy aho teo dia nitsoka kely aloha tany alatrano naka nakanaka saina. Raha ohatra zaza hendry anie Dany e! Zany moa Dany io. Ie, ento ze sy Toto fa aleo maditsa latsy daholo. Tsy mena kilalao sy gâteau. Ha, tao milalao ny zanako. Hendry io zanak'i dadabe io ka. Manahoana ianao tompoko? Dany a! Eo ianao, ento tsara izany zanako izany vetivety aho ah. Salama tsara fa misaotra anao. Dadabe, Jele, Kiloloko, nentin'i Toto sy Dadatoa, Tsalabe, Leo letsoletso ty fa aleo any amin'ny fako daholo. Fa ahoana no ahariana letsy ry Dany a? Ialahy zany no ratsy hevitrao a! Hum! Nahita avao izy izany ravinantoka natsipiny efa eny an-tanany a! Hum! Mahay manambaka kosa angamba ravinantoko. Ny kely azy ity fanina ko maika ve fa ny lehibe no tsy andraingiraingy. Eiss dada kosa ko sy dany mihitsy ny niangavy an'i Mija hiara-milalao e! Ary raha manambaka azy Mija tsy tsara ve no ataony eto zao e? Zao zao dany milalao sadika. Eny ary e! Efa tsara mpiaro zato ravinantoka seriny dia seriny ery. Mpisolovava vao nivoaka koa anie io tovolahy io e! Sao tsy fantatrareo? Ilaozako aloha nareo rankizy a! Ary ny sakafoko ilazao Ranoa fa te hanao ny efitranoko. Bizambiza raha zany. Vita daholo ve ny sakafo tompoko? Aa! Any daholo ny aleo fa Zeo sy Dada ary Toto sy Dadatoa koa ny Babà leto. Andray! Tena tsy nahateny Ranoro marina fa nivalaka mihitsy. Mila ho kapohina ity zanany. Ianao ity koa ry Dany efa mila vaniny mihitsy ka. Aha! Eo ianareo sy Dadatoa no misakafo a, ary ao an-trano fisakafoanantsika i Toto sy Dada no misakafo. Izany a, izany izany zanako izany ô, izany a. Ay, loza koa anie ny fialam-boatsiaron'ity zaza ity re olona e. Fa dia eto izany ianareo a, fa dia miala tsiny be dia be re e. Tsy misy tsiny re tompoko ô. Izany no mba dinika tsy maninona re e. Mandrosoa tompoko ô. Ah, Lolo. Ah, androso tokoa moa izany. Manahoana daholo, manahoana daholo tsika ato. Manahoana tompoko. Manahoana Dany. Antsay, ary toa indry be ery. Iny ary ny biscuit be ny Dany kely e. Ary i Babary aty amin'i Dany totoa olona anio an. Ah, mbola babana e, zesy totoa e. Fampilimy ny bus-tiana aloha ta. Mihaino fatratra tokoa ity vonoina ity. Ampahafiriny tokoa moa avy e. Ah, ka tsy tsy aleo ve miara-misakafo eto ry Vololona? Eny hoa. Aoka aloha hankany amin-dRanoro dia mipetrahana eto e. Aa, misaotra betsaka mihitsy, tena misaotra betsaka mihitsy fa aleo izany aoka ry amin'ny maro ry mihinana sao dia kindakely ndreto fa tsy tiana akia ny Dany kely e. Izany moa ry Dany ô? Humm, Toto mija ihany no tiako e. Zany moa Totonay ô. Sita sy Toto ihany moa mopiny ô. Ndry, tena adinoko fa aoka aloha atao ny fampahafantarana fa izy no Mija Ratsimbasoa ary izy no Vololona raha. Eh, efa nahazo vahiny vaovao tsara tarehy tokoa izany ry Dany kely sy Mosera Benja ka. Mody tsy malalana intsony a. Aiza kosa e, ry Vololona moa fa be filaza Efa hita eo ko, ny anarako aza ity efa adinoko. Lozaka aloha re aloha nareo fa sady toa manelingelina koa angamba ka. Miala tsiny indrindra. Dia mazotoa homana re e. Misaotra ry Vololona ô, ary dia mazotoa homana koa ianao. Ie, misaotra tompoko ô. Izay. Mandrosoa. Izay ihany dada ô. Eny ry dada. Ah, andeha hono mihitsy ka hanao veloma anao izy. Hay. Ka inona aloha ravinantso zato vaovaonao? Fa ahoana no antony nahatonga anao aty e? Dia tsy mba mahalala henatra mihitsy mantsy ianao izany. Dia tahakiko saka, biby miditra tsy manao ody io, io no fiheverako anao ravinantso. Tonantonana tsy mahandry tantana. Izany no tena vinanto kely tsy mahare fosa. Adala tamin'ny ray aman-dreninao namela anao handeha taty nefa tsy inona vita, tsy inona ny fanarahana. Dia ny adalan'ilay zazabe io mitonantonana any an-tranon'olona any. Tsoriko aminao aloha fa izaho dia tsy mazoto ny hanambadiana. Izany hoe ny hanambadiana ianao e. Izay angaha no marimarina kokoa. Izao ny fahasarotan'ny fiainana, ndeha hanambady sy hamelona zanak'olona tsy omby tranon'ny ray aman-dreniny ihany. Zazavavy miasa no mba iriko ho vadin-janako. Ary dia tsoriko aminao, efa misy fofombadiny any. Angamba efa hitanao ilay hoe volohany iny. Ka asa zato hevitry lehibe njy io fa sao voafitany ianao fa mitandrema ihany. Misaotra anao ry dada amin'izany famborahanao ny tao am-ponao izany. Koa rehefa izany ary sao mandraiky marary fo ny amiko izay tsy sitrakao ianao, ka samy himasomaso eto dia ampandeferiko ny fitiavako an'i Benja. Hangina ary hangina tokoa. Atao ahoana moa ry dada? Ary tsy maintsy handrianiko koa ny haja amam-boninahitry ny ray aman-dreniko na dia mavomavo sy mahantra aza izahay, satria manana ny maha izy azy izahay mianakavy, ary na dia izaho izay toa tsinontsinona eto anatrehanareo aza dia handao anao ary dada. Veloma ry Benja. Tsy zakako izao saingy atao ahoana moa fa hajao ny teny ray aman-dreny. Mija, tsy mahazo mandeha ianao fa andraso aloha. Izao ny izy ry dada a. Sao dia diso fiheverana loatra raha ataonao fa raha nahay nanaja olona ianao ka tonga tany an-trano ray aman-dreniny araka ireny fotoana nahodinkodinao ireny dia ho gaga fa olona manana noho isika ry zareo. Iray iny. I Mija izay omenao anarana atao feno eso hoe Ravinanto dia manana ny maha izy azy tokoa. Mbola ambany ny vololona maha mendimendy anao io. Shh, mangina re ry Benja, aza be dokadoka eo ianao. Aoka izay fa tsy mba sitrako ny atao toy izany. Tsy maintsy mamiratra eny foana ny volamena. Efa tsy mazoto rainao ka sady tofanao vody tsobiky ndrao hanenenanao. Aleo aloha andeha. Sady tena maika be mihitsy koa mantsy fa misy olona manam-potoana amiko eo an-trano ka sao izy maika, mety mba misy hovonjeny koa. Hum. Mandrasa kely aloha ianao izany havako izany fa hiaraka miainga isika. Aoka aloha hanazava kely amin'i Dada fa tena maizina pototry ny mazava izy ity. Any ambany ianao miandry ahy fa vetivety ihany aho. Izay filazan'i se ahy tsy rarahako e. Efa lehibe sy tafita se ka afaka miteny izay tian'i se ho tenenina sy manao izay tian'i se atao. Ndefa veloma ianao ry Dada ô. Ary tonio tsara ny fo fa raha izay izaho aza atao mankarary ny fo sy ny fanahinao foana. Eny ry Dada. Anenina ianao satria rendrarendra no naharevo anao tamin'ny vololona. Ary ianao sy ny zanakao vavy mihitsy no iray tsikombakomba amin'izany. Mihatsara velatsihy fotsiny ry Ranoro mirahavavy avy nandroso sy nidinidinika tany amin'ny ray aman-dreniny mihitsy. Izao ny izy ry Dada. Tsy azonareo terena amin'ny vololona aho fa ataovy amin'izay itiavanareo azy izy fa tsy maintsy tanterahako ny fanambadianay sy Mija ary tsy ho ela izany. Inona hoe lazain'ise e? Efa nanome toky sy nidinika tao amin'ny ray aman-drenin'ny vololona anie aho e! Ary atao tsy ho ela ny raharahanareo. Ka mba tsy hialan'ny volabe an'ise dia nampiako se. Efa nanome 5000 an-dRanoro aho hiarahany amin'ny vololona hividy ny akanjo mariaziny aloha. Inoako fa kely sisa hanampy an'ise an'izay. Na angamba aza ampy araka ny filazan-dRanoro tamiko. Oh ry Dada! Fa inona ity lazainao ahy? Hein! Vola very maina ny anao ary fahafaham-baraka tadiavina. Efa nahare ny valin-teniko ny amin'ny vololona angaha anao? Raha ny amin'ny vololona anie tsy mbola niteny n'inon'inona taminao aho. Moa ise ve ry Benja mitady hikipa dolaka ny tana? Vola ohatrinona ny laniko tamin'ise amin'izao nahatafita an'ise izao? Nefa ise tsy hanaraka izay mba lanin'ny eritreritro akory amin'izay tokantranon'ise fototry ny fiainana. Angaha ry se misy ray adala ka hanolo-bato mafana an-tanany ah? Tsy mahazo manambady an'iny se. Ary aza entina miditra ny tranoko akory iny vinanto kely tsy mahalala fomba iny. O ry dada, raha izay tena ho aviko no katsahanao sy kendrenao dia i Mija no antonona amin'izany. Fa raha i Vololona, rô diso fanantenana izato anao. Sady tsy laniko rahateo iny Vololona iny. Eh, aza manao izay mampalahelo ahy ry se a. Tsy irery anie ny zanako ka faty tampoka ahy eto e. Ny renin'i se efa lasa azy ity. Sanatria ry dada, tsy za no hamono anao amin'izao sy zany. Raha misy aretina tonga aza mbola iadiako fo ny hahasitrana anao. Ah, zao e. Hisoratra ary zahay sy Vololona. Kanefa dia izy ety, za any, any misy ahy any. Vola no alefako ary hitsidika indraindray ihany aho. Hay! Hum! Dia hanao vady roa izany se? I Vololona misoratra fa eto amiko no mipetraka ary i Mija izay tsy misoratra nefa tian'i se hiaraka amin'i se e! Hum! Mahay mihitsy ange se izany e! Fa tsy olona ve Vololona mise e? An? Mandehana mandehana fa tsy mila miresaka mise intsony aho aloha. Anarany tony ny mba nampianarina sy nandanian-karena nefa nony tafita manao izay danin'ny kibony. Ary aloha andeha, aoriana mifandamina isika mianaka ary aza malahelo foana fa i Benja dia zanakao, nampianarinao amin'ny fahendrena ary ho amin'ny adidy amin'ny lafiny rehetra. Mandrosoa. Aza dada ô. Mandrosoa nareo. Ndry. Ah, mandrosoa. Fa angaha mbola eto ihany ny sera Benja? Fa maninona? Hay ve ilaozan-dramose nahita fianarana manome fo an'i dada eo indray e? Zany no izy ry dada rehefa tafita ny ankizy a. Ie. Mbola eto izay fa aza manahy ianao e. Aleo izy hanara-bavy any. Hataony mija mpanasa ny tongony fotsiny. Sa ahoana ry? Misaotra anareo roa vavy e. Ianareo mirahavavy ireo no tena mpambosy matanjaka an'i dada. Ary manara-bavy izany ingahy hanotra vadinareo Ranoro raha mipetraka eto amin'ny tranon'i dada nareo? Manan-janaka vavy maro sy lahy dimy be izao ka sao dia hisy ny toy izao any aoriana a! Veloma daholo tompoko. Mandeha haingana koa fa sao dia sasa-miandry anao ambany eo kiala mija anao e! Tonatonana salam vinato kely tsy mahare fosy iny! Lalina tokoa ty adalan'i Benja Rakisy. Naharitra be ery izany dinika reto izany ry Benja a! Tsy hita tsinona koa. Efa nikasa handeha mihitsy aho no iny nipoitra iny ianao. Maika be ingahy ry Benja e! Misy olona mifanao fotoana amiko aho amin'izay trao ka tiako hotratrarina fa mampalahelo raha heverim-potsiny ny olona. Aha, ka andao ary handeha e! Dia sady mandeha no miresaka. Eny ary e! Azafady ry Mija, ary miala tsiny aminao amin'izay rehetra ren'ny sofinao sy hitan'ny masonao. Fantatrao tsara ny amiko sy ny fitiavako anao. Ary izao an, amin'ny alatsinainy dia ny hariva avy mampianatra aho no tonga ao aminareo haka anao. Dia isika roa ihany no hiara-mividy ny kojakoja rehetra misy soratantsika haingana aloha. Izany an? Eny ry Benja, kanefa raha mahadididiky amin'ireo anabavinao, ny rainao indrindra indrindra. Manjary miteraka zavatra hafa anie ry Benja e. Tsia ry Mija a! Izay mipoaka aleo hipoaka fa tatazantsika izany. Za kosa zato anao hitsoaka amin'ny tenin'i Mena fa tojo ny mafy sy sarotra. Tsia ry Benja a! Za anie vonona e! Na inona hipoaka na inona hirefotra vonona aho. Tsara izany e. Fa ity ianao sy ny rainao mifamaly mafy tsy araka izay tokony ho izy no lozako. Toa izaho no hampisaraka anareo mianakavy. Hum. Mahamahana mafy mihitsy aho ka. Toa ho fiainana feno alahelo izato fiainantsika. Ah, aoka izay rehefa tonga koa isika ka sao tsikaritry ny eny hoe toa tsy dia miramirana na toa milondolondo maso. Njay Benja marina. Manao ahoana Benja? Benja, efa loharina ilay akanjoko. Tsara an? Ahoana ity lazainao hoe aroso ny fisoratantsika ity hoe? Tsy aleo ve ilay fotoana efa nomenareo tamin'ny voalohany iny ihany e? Sa ahoana? Ary toa tsy miteny tsy mivolana akia ity Benja. Fa nahoana? Rahampitso anie no alainy ilay akanjoko e. Mija, dia tsara velatsihy ianao. Naleoko tsy ary. Nametrahako ny fitokisako feno sy manontolo ianao, ny fanantenako indrindra. Kanjo pozina mahafaty natohoko ny molotro. Hitsodrano anao sy hanolotra anao maimaimpoana ireo zavatra novidiantsika no atondihiko fa tsy ho amin'izay resaka miantsory menotro indray akory ry mpamitaka mahavaky fo. Loza anao ry Mija. Benja ô, fa misy inona marina e? An? Inona aloha ity lazainao ity ry Benja fa tena tsy azoko mihitsy anie e! Tsory re ry Benja havako ô! Aza tapahanao amin'ny zavatra tsy eritreretiko sy saintsainiko akory ny lalan-drako ry Benja. Tsy misy fantatro anie izay lazainao ahy e! Aza mody maty eo ianao ry Mija. Ny vehivavy rehefa hamitaka tsy tahotra tsy henatra intsony. Toa anao izao izany. Fa ianareo lehilahy ve mba misy tahotra sy henatra rehefa mamitaka e? Hum! Mija, aza be safara eo ianao. Tanterao soamatsara izay efa noheverinareo saingy nosembatsembaniko. Veloma ianao ary adinoy tanteraka aho. Ah, Adray! Neny ô! Neny ô! Aiza ianao e? Ampio ry ahy! Ampio fa safotra mihitsy e! Vonjeo re ry neny a! Fa nisy inona re anako? Safotra. Fa nataonao inona re ty zanako no safotra foana teo? Andriamanitro ô! Mijo! Adray! Mija. Tena zazalahy ratsy fanahy ianao. Aza ianao zao mangovingovy teo fa mandehana haingana re ianao maka dokotera haingana e. Jereo fa izay mbola tsy niverina ihany ny aina. Ah, hihazakazaka haingana ary aloha e. Zanako malala fa naninona re ianao anako? Manaona ny ato? Manao ahoana ianao dokotera ô? Tsara efa misaotra azafady kely hoe ianao hijereko azy e. Asa dokotera izay naha nanaovan'io tovolahy io ny zanako fa dia safotra foana teo foana io mihitsy izy. Fa hono hoa, inona io tovolahy io no toa soritana manokana ery? Fofombadin'ity zanako ity mantsy izy io tompoko. Nefa toa hafahafa be ihany izato izy dokotera ka tena manorisory ny saiko mihitsy ka. Eny ary e. Handinika sy hikarakara azy aho nefa toneo tsara ny voa sy ny sainao ramama ô. Dry, fa, fa misy inona re olona e? Jereo fitomanjoan'ny mihitsy aho e. Fa naninona Safotra foana teo. Efa manao ny fikarakarana sy ny fitsaboana azo atao aho fa samy milamina tsara daholo fa tsy dia manina loatra intsony izy akory e. Fa zao an, tsara koa raha mba hanaovana ranom-bovotsy kely izy aloha hisotroany ity fanafody ity. Eny Ary dokotera. aoka aloha ataoko ity tselony ity. Ao. Zay. Dia reto koa angaha misy fanafody mba vidinareo? Reto. Ary toa tsy nahateny izato ianao ramose ô. Nahoana no tsy lazaina? Aoka tsy hifanditra eo imason'ny marary ianareo ka hahazo tory mantsy izy io izao ka dia mba manafatra fa alahelo sy hatairam-po no nahazo azy io teo. Ka samia mitandrina fa izany koa no manampy ny fitsaboana azy. Ka izay nahatonga izao fahasaforana izao dia aoka mba hitandrina tsara andrao mety hahitan-doza an. Eny tompoko. Eny dokotera. Misaotra anao. Eny ary fa dia lozako amin'izay ianareo an. Eny ary. Ah, Rasoa. Ahoana izay e? Dia tsingenao. Fa misy inona? Toa tsy azoazoko mihitsy ity bentsabentsanao ity ka. Zao ny zanako itsy manjary reradreraka toa malahelohelohentroka foana. Asa re Ratsimba fa torak'izany ihany koa anie no fahafantarako e. Fa dia mangina fotsiny aho no nataoko fa tena sorena dia sorena mihitsy aho anie. Marina tokoa moa izany, sorena mihitsy aho. Hum, tsy tiako hiandry an-janako eo mihitsy inka e. Sao dia mamendrofendro azy foana eo ndraiky io na asa mihitsy izay dinika nataony tao ka nahasarotra an-janako toy izao. Lalina mihitsy hoa. Marina tokoa moa raha mba ekeko fa dia antsiko izy rehefa iny efa matory tsara iny mihitsy dia Ho tereko hilaza ny tena marina fa raha tsy izany dia didiako tsotra izao ho foanana hatreo mihitsy ny raharaha. Andray, ty rediredinao Ratsimba. Marina moa o? Fotoana kely nahemotrao fotsiny aza, jerenao tsara fa efa voavidin'izy roa daholo ny ilainy rehetra amin'ny fisoratana sy ny sisa. Maika fa hoe handidididy na hanao teny henjana aminy ao ianao tsy dia izay no izy. Ka mahasosotra ko. Amin'izay dia misoratra izy roa dia manaraka ho azy fotsiny ny zanakao dia izay. Za moa mba lazainao hoe mora sendoatra kanefa hay ianao no tena mora tonga fofona ko. Aoka re Rasoa a. Izy anefa moa no ray aman-dreny tsy ariarirarin-janaka e. Saingy mba atao ihany mantsy ny tena. Fa andeha ho ao amin-janako aloha mba hiandry azy indray sady indrindra ny ramose anaty ity taratasy ity remotra zao ary. Ka raha tsy hita ny trano, tsy aleo mba mandeha vetivety e? Dia lehilahy lehibe io ve izy Rasoa dia tsy hahita an'io trano be miavaka mora ity oa? Asako. Dia efa tsy handrafozana mihitsy k'iny ianao raha izany ka? Raha izany avy no tsy ho vitany na tsy ho hitany mora foana? Asa re. Ka manao an'izay ny zanako? Maninona Rasoa Miraika? Mbola misy marary anao angaha sa... Misy zavatra mampahory anao? Lazao aho fa aza afenina re ry aiko. Lazao re. Tsy inona akory ry dada fa nalailo an'i dada fotsiny aho ka. Ndro ay ve? Ah, miandry anao eto aho anio ka. Rahampitso koa, aza malahelo foana an. Loza izany marina. Efa nidobodoboka ery ny foko. Nataoko fa ho tapaka hatramin'ny lalan-drako mihitsy aza fa nataoko dia ho nolazainy mihitsy amin-drainy ilay izy. Oay! Amin'ny firy moa izay ramose fa ny famantaranandroko mantsy mbola namboarina ka angaha tsy manahirana ery rehefa zatra ny mijery ny eny an-tanana ka tsy mahita ny tena ora marina e. Amin'ny telo sasany mahery dimy izao ry dada. Ah! Ah, zao anaka. Tsy te hiala eto anilan-janaka eto aho ka mba indramiko ianao ramose mba hanatitra taratasy. Ah, tsy lavitra akory ilay trano fa ilay trano etsy ampita avaratra io izay somary miolaka kely fotsiny aza dia nefa dia mora hita ilay izy ary miloko maitso tanora izy io. Tena miavaka indrindra eo amin'ny manodidina e. Ah, tsy izany fa misy voankazonay roa fototra hovidian-dry zareo mantsy eny ambanivohitra eny kanefa za tsy tonga eny anio hariva fa sahirana tsy hiala eto amin-janako aho e. Ka dia ok angaha hanoratra kely vetivety aloha. Ah, iny ary anaka. Ary dia misaotra anao mialoha fa dia manan-janaka tokoa e. Fa angaha tsy asiana valopy izy ity ry dada? Aa, ok izao anaka fa maika izy iny no sady efa semposempotra be ihany koa zany ka dia mba hialao tsiny ihany e. Havanareo nga izy ireo ry dada? Fantatro ramose nga? Sa dokoteranareo? Tsy havanay mihitsy ka. Ah, mifanakaiky tanindrazana eny ambanivohitra fotsiny izay. Mifanakaiky fasana angaha no marimarina koa e. Ah, izahay moa mamboly voankazo iray lohasaha be iny sy manao dobo-trondro. Ah, misy dimy izao izao no sady tena lehibe tokoa. Ka dia izay no tena nifankalalanay. Hay, eny e. Izy no dokoteran'ny manodidina saingy tsy dia mahavantana anay loatra fa. Lasa aloha tompoko. Hay, eny ary e. Ilaozako vetivety monja a. Andeha ary anaka. Loza ity marina fa ao amin'ny dadatoan'i Vololona ilay dokotera ao an-tanànanay. Ary ny tranon-dry Vololona dia io mavokely eo anilany io. Sady tsy miery mihitsy izay olona miditra avy ary amin'ny vavahady atsimo raha hitady ny olona avy ao an-trano fa tsy ho ao amin'ny efitra fandraisa-marary. Kanefa tsy maintsy ao no alehako. Marina raha ho tonga any fa lazaiko hoe tsy ao ry zareo fa mihidy be daholo ny vavahady. Hum. Zay vao nisy ramose nandainga marina fa tratry ny ady vaventy. Dry. Ary toa. Ary nahoana moa raha sokafako mihitsy ity taratasy ity ahitako ny tena sorany e? Andriamanitro ô! Loza inona ity? Tena tsy mitovy ny soratra. Ity tena soratr'i dadany mihitsy hitan'ny masoko mihitsy. Tena samy hafa. Aa! Aoka aloha hipetraka eto fa tena domelina marina. Tsy raharahako na vavahadin'olona aza ity. Ndry, ary maninona ary ity Benja? Ary nahoana no toa tsy miditra any an-trano? Toa mitorevaka eto am-bavahady? Benja, fa misy inona re olona e? Ah, fa angaha, angaha vavahadintsika moa eto e? Fa, fa aiza ary izany? Avia, avia ianao. Mitsangàna. Mitsangàna ary andao tantanako hiditra any an-trano. Ndry, fa maninona koa ity anao e? Hein, sao dia nanandranandrana nisotro tany ho any aza. Sa kosa jembin'ilay taratasy feno fandavana mivaivay nalefan'i Mija? Sa ahoana? Andao, andao, andao aloha lemana ny loha dia misotro rano kely fa tena hafahafa be mihitsy ianao izany. Fa ahoana tokoa moa ilay taratasy iny e? Tena mahazendana ahy mihitsy izy iny Ranoro ka. Benja, ianao koa very saina amin'izay tsy ho anjara any ko. Izay iny avy ve tsy mitotoko aby hatavy e? I Vololona koa ao an'efitra atsimo ao izao, ao amin'i Dada ao. Efa nandà i Mija dia efa nidinika taminy sy nanamafy izahay ary vonona izy e. Ah, miverina amiko tsara izao ny saiko domelina teo ka izao no izy e. Inona indray e? Ianao koa reraka ambony eo ihany fa milaza aho zany a. Sarotra atoroana sy ampiana ery izany raha olona marina a. Marina io sady ianao e, mankadilo sofina. Ka aloha ny amin'izany fa ao jereko indray ilay taratasy hoe. Iny foana no jerena mahavery loha eo fa tsy ny tim anaty fotsiny no jerena sy tanterahana. Iny ny taratasinao dia mitotoa koba ho aho. Efa hitako tsara ka. Tena mazava be. Ary aza maika fa hitoto koba tokoa marina isika atsy ho atsy. Aza maika fa omeo ranom-boankazo kely aloha andramako mba handemako ny foko fa maika ny handeha aho. Ndry, fa angaha tsy hiandry Benja? Ary tsy eo amin'i Dada sy Vololona angaha akory? Sao mba tsy mety kosa lahy izany e. Lehilahy lehibe henin-kaja ka mba misaina e. Ny soratr'i Dadan'i Mija tena tsara sady matimatotra fiteny. Ary ity lazain-dry Ranoro fa hoe taratasy avy any nefa tena ratsy soratra miolotra amin'ity. Sady lava teny no tsy mba matimatotra fiteny. Inona ary ny marina? Asa. Tsy maintsy mbola ho hitako ary tsy hamelako na inona hidona na inona hihatra. Ha! Indreny koa eny ry dokotera nanirahana ahy fa handeha. Aoka hatoniko dia mody mifampiarahaba. Eish! Tsy misy fampiarahabana akory fa efa ao anaty fiara izy mivadika nefa toa miantsoantso ramatoa vadiny izany. Ary izao e, raha tonga eo ry Ratimba dia lazao hoe ary hono hoe rahampitso hariva fa misy dina alehany maika be dia maika be hoe nisy nahasahirana an-dry dokotera hono hoe. Eny tompoko. Ie. Misaotra anao Andriamanitra ô, ary ampianao aho hahitako ny marina amin'izao toe-javatra mampalahelo izao. Manao ny mihitsy. Ah, tonga ianao anaka. Misaotra indrindra. Miala tsiny aminao aho ry dada fa tsy nihaona tamin-dry zareo fa efa ao anaty fiara izy mivady no nanafatra ny mpiasany fa hoe rahampitso hariva indray hono, izay no henoko. Ah. Ka iny ilay taratasy? Ah, eny e. Tsy misy tsiny izany anaka fa aterin'i Rija any rahampitso maraina fa toa tsy ho afaka indray aho za raha tsy amin'ny alahady hariva mihitsy fa ilay taratasy teo iny ihany no alefako any fa mba kamo kely aho hanoratra e. Iny ary tompoko. Eny. Fa angaha tsy mba asian'i Dada valopy amin'izay izy iny e? Oadray. Asiako amin'izay ka. Iny aza efa nahamenatra be re ry seko. Hitanao, efa nanomana valopy ato. Aha. Aoka aloha jerena kely sao dia misy daty ka. Hatray. Fa An? Fa taratasy iny no tiany omenao ahy ramose? Toa misy ny anarako. Nefa tsy soratro mihitsy io no sady tsy soniako koa. Fa inona re ty nataonao anaka e? Dado, efa nahazo tory mihitsy ka zao a. Aoka any ambany isika mianaka no hiresaka mba tsy hanaitra azy. Hay e, ndao ary anaka. Zao no amin'iny taratasy iny ry dada. Mino anao anaka. Omaly iny no nomen'ny anabaviko ahy. Naterin'ny mpanatitra taratasy, i Siaji. Ary ny paositra eny Analakely no nandatsahan'izay nandefa azy. Hum. Ary raha vao tsy tonga teny amin'ny fotoana nifanaovany Mija, dia noheverin'ireo anabaviko fa tena nandà tanteraka ny hanatantarahana ny raharahanay sahady. Hum. Sady ny tena fototra dia ny amin'ilay enao nanizingizina ny amin'ny andro. Noho iny dia tsy niteniteny tamin'ireo anabaviko sy ny raiko aho fa izahay sy Mija ihany no hividy ireo kojakoja rehetra ilaina tamin'ilay indray alatsinainy hariva iry. Tsy tadidiko loatra moa ilay izy. Fa satria nahoana anaka? Satria nisy antony nifamalianay mafy teo e. Hoe ny raiko moa dia tsy nazoto ny hanambadiako. Ny hanambadianao ve sa ny hanambadianao an'i Mija e? Ah, tsory amiko anaka fa lehilahy lehibe aho ary tsy misolo vava ny safidim-pon-janako sanatria. Fanambadiana io ka aleo andeha amin'ny safidim-po tanteraka. Tsy mba miditra amin'izany hevitra maloto izany anaka. Ary raha ny amin'izay hoe andro no roritina ka nahatonga izany famaliana ireo mianakavy izany dia. Efa nilamina anie izy iny ary nekenay antsakany sy andavany koa ny natolotrareo e! Ary tsy vitan'izany fa efa nampitondra hafatra an'i Mija ihany koa aho. Sa izy tsy niteny kosa? Ah, madio ny eritreritray fa anareo ho anareo izany anaka. Ary ity aho eto fa karohy ny marina momba io taratasy io fa avy ao aminareo ao ihany no niandohan'io. Asa nefa anaka. Misaotra ry dada. Olon-kendry sady tso-po ianao. Mety marina ny faminavinanao teo fa efa eo am-pikarohana tokoa aho izao. Ary moa ve anaka ny tantarainao amin'i Midy izany rehetra izany dia izy io zavtra io? Izy aza anaka mitanisanisa anao foana rehefa mbola miala sasatra kely amin'ny asany iny ka. Handefa taratasy sahala amin'iny ve sanatria? Dada ô, mifona aho. Neniko tokoa ny fitratrevatrevako teo amin'i Mija. Andraikitro i Mija manomboka anio, fanantenako, heriko, tokiko, harenako ary hajako. Matokia ianao ry Dada. Aza manahy n'inon'inona intsony. Humm, eny anaka. Ny toky hono fitaka fa ny atao no hita. Koa dia manantena feno izay fa olon-kendry sy manam-pahalalana tokoa ianao. Tsy mba vinantony ny heveranay anao fa zanaka. ary zanaka ametrahana fitokisana sy fanantenana toy ny nambaranao ahy teo. Misaotra ry Dada. Ah, zao no izy. Aza be resaka mihitsy intsony fa zay ihany no aoka handamina ny eritreriny. Ah, andeha amizay nga sika mianaka hiakatra mba hijery azy fa mazava tsara zay ny amin'iny. Eny ary. Ataoko f'efa lasa anie Benja e! Ary taiza Dada? Ah, teo ihany ka. Eh, tsy mbola nandeha ka. Niara-nijery ireo voly kelinao izay sy Dada dia variana fotsiny moa izany. Kanefa moa dia mbola handeha ihany fa maika e. Mbola hitsara ny enti-modin'ny ankizy mpianatra fa rahampitso aho matory aty aminareo dia eto no miainga maraina hamonjy asa. Sa ahoana? Ah, tsy mba tery saina sy fo izay anaka fa tongava. Saingy sao dia tsy mazoto kosa i Mijakeliko? Asa, izay hevitrareo ihany e. Asa ny Benja. Eny ary e, fa dia andao anareo aloha fa rahampitso isika mihaona indray. Ary mahereza rahavako izany an. Hesy. Nanenina angaha zato Rabenja kely? Ntsy. Tsy raharahako. Efa saika nahafaty ahy ka tanteraka tsara, tsy tanteraka. Ranoro a! Avy inga ianao e! Avy ianao aty amin'ny efitranon'i Dada fa mba misy dinika kely. Injay ary ianao Ranoro fa mila loza ka nanamafy atambo. Ahoana ry Benja? Mbola sahirana anie ireo olona e! Sa ny amin'ny vololona kosa? Izay ahaika. Eny e, tapaka ny hevitra faingana ianao e. Maika mora anao ny faingakaingana a. Hay, ahoana ary zato izy ry Benja? An? Avia andeha ho amin'i Dada isika dahy e. Misaotra. Dada ô. Hmm. Dada. Hmm. Tapa-kevitra i Benja e. Io izy hanazava ny isan'andininy. Ka tena faly ary se fa ento ny tenin'i se fa vonon-tsy énoncer tsara mihitsy izay. Indrindra fa izaho aloha e. Ho tapa-kevitra toy izany ihany moa ka dia efa milolalola be iriko. Tsy efa hitan'i se tsara le taratasy fandavana be nalefan-dRavinanto mianakavy Matiambo? Eny e. Ary ny fitafian'ny vololona dia efa voavidy omaly hariva daholo hoy ny anabavin'i se. Ary naterin'izy mihoatra any amin'ny mpanjaitra rahampitso ary efa avy miasa vololona. Ny amin'ny lany moa dia ho ampiako ho ampiako se e! Izay vehivavy mitoe-paon'ireny moa se no saika ho alaisehoko. Adray! Saika nitahiry akaron-doha-body se raha iny no vadin'i se, marina e!